ampifaliana riavina miona antsika amin'izao sabotsy mentompo antsika izao indray azontsika miainy ny tenin'Andriamanitra sy anafarana anao koa ny amin'izay ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy, ary avy amin'ny fanafito sy eo alohan'ny seza fiandrianany, ary avy amin'ny Jesosy Kristy vavon'olona marina salamatoa maty alehibehan'ny mpanjaka amin'ny tany. Amen. Asabotsy 5 Jolay 2022 mbanjina antsika aloha hevitra hoe olom-boantso ny mpy andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Manompo masoka ny tendrombohitra aho, avaiza ny famonjena. Ny famonjena dia avy amin'ny Jehovah mpanao lanitra sy ny tany. Tsy mahavelona ny gozozana iny tongotrao, tsy ho rendrena iny mpiaro anao, ino tsy mahatonona rendrena mpiaron' Israely. Jehovah mpiaro anao, Jehovah mifialofanao amin'ny ankavananao. Ny masoandro tsy mamela anao noho ny andro na ny volana noho ny alina. Jehovah hiaro anao amin'ny ratsy rehetra, eny hiaro ny fanahinao izy. Jehovah hiaro anao na mivoaka na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Oh
andeha hivavaka isika. Andriamanitra manahitra ny mpino na nitsonao ianao. Mankalaza sy midera me voninahitra narinao masina izay. Tompo mahatsiaro teny izay fampanotana ho mandoariko ianatrehanao. Miaiky ny fahadisoanay, mamindraha foanay ary mamela ahy mielokay. Fa namasino manjaka ty anatinay, midira ty anatinay. Azonay miaino ny teninao, mitondra famonjena ka nafisanay sy voazanay ny amin'ny finoananao. Fa ianao Andriamanitra dia niantso anay. Anaran'i Jesosy Kristy naovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofenao antsika amin'ity unité ry havana malala dia hitanao ao amin'ny epistily voalohany soratan'i Paoly. Timoty voalohany 4:9-1:10 ka hatramin'ny 9:10. Mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Fa ianao kosa lelan'Andriamanitra mantsiry izany zavatra izany ka mezah mitady fahamarinana, toe-panaraka an'Andriamanitra, finoana, fitiavana, faharetana, fahalemem-panahy. Miadiny hatsara ny finoana, azo ny fiainana mandrakizay. Fa ho amin'izany miantsonanao koa sy anaovanao ilay fanekena tsara teo mason'ny vavolombelona maro. Izao manahitra anao anatrehan'Andriamanitra izay mamelona zavatra rehetra ary eo anatrehan'i Kristy Jesosy izay nanao ilay fanekena tsara teo anatrehan'i Pôntio Pilato. Mba ho terizinao tsy hanatsy ny amam-pondro hatramin'ny fisehoan'i Jesosy Kristy tompontsika izany didy izany. Miandriana finaritra sady tokana, mpanjaka ny mpanjaka sy tompon'ny tompo no aneo izany amin'ny fotoana. Izy ihany no manana ny tsy fahafatesana, mitoetra eo amin'ny mazava tsy azo atonina izay tsy hitan'ny olona sady tsy hainy jerena. Ho azy any ny voninahitra sy ny fanjakana mandrakizay. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana, dia ilay fiadanan'i Jesosy Kristy ilay mifidy ny antso anao. Mofinainao antsika anio ka norantsika teo, Timoty voalohany 4:9-11, dia nisoratan'i Paoly ho an'i Timoty zanany am-panahy, ho fananarana. Fa ny olombo antso ny tompo dia izao, miady ho an'ny finoana. Zany rehefa miady ho an'ny finoana. Toy ny 2:12, miadiny hatsara ny finoana, azono ny fiainana mandrakizay. Baiko nomeny Paoly apôstôly mba hiadina ny hatsara, ady atao amin'ny fanekena hiaritra ny mafy, mba azona manohitra ny faharatsiana, ka hirosona amin'ny fahatsarana rehetra. Ny 2:12. Baiko tsy maintsy hirosona amin'ny finoana, tsy finoana mandala nefa fa finoana maharitra. Araka izany atsarotra sy mitohy ny fialana ho amin'ny faharatsiana, ho amin'ny fitadiavana toe-panaraka an'Andriamanitra. Tsy efa niezaka ataon'ny olombelona manokana kosa nefa izany, fa izao mitaky finoana amin'ny finoana irery ihany nandresena miady atao eto. Ny olombo antso ny tompo dia izao koa manao fanekem-pinoana. Dia ny 2:12, ho amin'izany ny antsonanao koa sy nanaovanao ilay fanekena tsara teo mason'ny vavolombelona maro. Ampatsivin'ny Paoly apôstôly havana eto ny fotoana izay nanaovana batisan'i Timoty. Ny fiangonana voalohany dia namerimberina ny fanekem-pinoana hoe Jesosy ny tompo, na tamin'ny tenany na teo mason'ny vavolombelona. Araka izany manonona fanekem-pinoana an Jesosy ny olona izay mahatsiaro fa voantso, ary izany no mahatonga antsika manao ireo karazana fanekena samihafa mba nehoana ny maha olombo antso antsika. Ary amin'izany no ampatsievina anao indray ataovy tsara, tonoany mafy ireny fanekena satria famarina ny antso ny tompo izany izay miantso anao. Sainy izany ry raisany olombo antso ny tompo ianao, ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo misaotra no mofinaina nomenao izay milaza fa ny olombo antso ny tompo dia miady amin'ny finoana, ary koa anaovana fanekem-pinoana. Tompo vavaka aminao izay. Ho an'ny sodapartany rehetra aniraka ny olona monjy ny sonoda lehibe atao any atola miaro. Vavaka izay ho an'ny tompony anjara sy mivoaka anao hiatrika fombavahana rampitso. Tompo, manolo tena ho anao izay ary manavo izany koa ka miaraka aminao ny androm-piainana rehetra. Dia teo iny faharoan-tenanay ho anao amin'ny fiainana ny famonjena dia ny teninao Andriamanitra nataonao anay. Tompo, teo iny firenenay iasaony nosinay, homba ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana, kaositranao ireo marary, amparizinao ireo manamanjoa anao anareo mareo sokiola ihany koa, ary aminjenao ireo mahantra sy sahirana sy tsinjovanao ireo any am-pikatrana. Tao iny asa, tao iny fiazakazahanay, tao iny fianarana, tao iny fikasana rehetra.
ny vavakay dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra, ilay fantsangana tamin'ny maty ary velona mandrakizay ka nampianatra anay ny vavaka manao hoe: ranay eo izay ny an-danitra, ao masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao etsy an-tany ho tahaky ny an-danitra. Meo ny anio izay anona saza ao anay ary mamela ny elikay tahaka ny namelana izay mieloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy fa manafany amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry avana ny tsodrana totranao aminaran'i Jesosy Kristy. Ao amin'ny havana rehetra iray finoana ny eny fiadanana sy ny fitiavana mba mifitokina avy amin'Andriamanitra raisy Jesosy Kristy Tompo, ny fahasoavana ny homba izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Ho an'Andriamanitra ery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.